cette fois-ci amindray mitoraka ty ianareo midina miatrika ny ady fa hitanareo fa Jehovah omba anareo zao ny zavatra efa resaka mandeha any efa misy alabato be omanina any efa misy vato be efa hatrany amin'ny 700 000 mahery efa mipetraka any efa 3 millions hony zany daholo ny resaka mandeha amin'ny alabato aiza ny afahantsika hiady amin'izany ozy izy Jehovah ahoana no afahantsika hanakana an'izany fa midira nareo amin'ny ady fa cette fois-ci tsy hanjaky io alabato fa zaho ozy izy Jehovah ny ady Alléluia Alléluia cette fois-ci amty ozy izy zany hoan'inona zany ady fa nareo mitsifo amin'ny ady fa za mieritreritra zany hoe alabato sy ny nama sy ny sisa sy ny tanjakin'ireo zany fa za no hiady amin'izany alabato izany toy izany levaky teny andiny 20 dia ny ekohaka tamin'ny tany Josafata ary ny Joda sy ny mponina rehetra tany Jerusalema ny ekohaka teny ohatran'ny Jehovah ka nivavaka zany ny antony ekofantsika isa-tsabaty isaky nivavaka dia maninona dia mekofa amin'ny tany ozy izy Jehovah ny ekohaka Josafata sy ny mponina sy ny fiangonana rehetra dia toy izantsika izy andininy 20 dia ny foa maraina koa izy dia niangona nakany anefitra tekoa ary noho nivoaka izy dia nitsangana teo Josafata ka nanao hoe minoary Joda sy anareo ry mponina eto Jerusalema minoany Jehovah Andriamanitra ao dia ho tafatoetra ianareo amen minoany mpaminany dia ho ambininy ianareo averiko tsara hoy Josafata minoany izy ny voalohany minoany Jehovah Andriamanitra reo dia ho tafatoetra ianareo minoany mpaminany dia ambininy ianareo fa na maro be takaninina aza ny taranaky Moabita sy ny Amonita reo mirosoa amin'ny ady mirosoa fa ao amin'ny ady dia tsy ianareo tsony no hiady fa iza Jehovah no hiady ka dia minoany Jehovah Andriamanitra reo dia minoany mpaminany dia ambininy ianareo Halleluja Halleluja dia inona tokoa ny zavatra nitranga rehefa raikitra ny ady andininy 120 sy ny 20 hatramin'ny 320 ary rehefa niara-ny hevitra tamin'ny olona izy dia nanendrim-pihira ho an'ny Jehovah hidera amin'ny fiangonana masina raha mivoaka eo anoloan'ny olona efa voahomana hiady ka nanao hoe miderahan'ny Jehovah fa mandrakizay ny famindram-pony zao zany ny sariny zany raha vao manomboka zany ny fifidianana dia atao vihira rano fotsiny amin'ny fiangonana midera amin'izay ny korala rehetrarehetra mihira midera ny Jehovah ao ny fiangonana rehetra io ny fitaovam-piadiana hoentiny raha vao manomboka ny fanisambato rehetrarehetra any dia efa misy alim-bavaka zany fa inona fotsiny no atao ao dia efa mboary ny programma tadidy an'izao fa mety sy tadidy toy zay rapitso amin'ny vanim-potoana ny voan'ny valim-pifidianana zany dia maninona daholo ny fiangonana amin'ny ariva io manao alim-bavaka fa dia korala hira fotsiny mandeha rehetrarehetra ao atsapana zany ny lazana anazy alim-bavaka atsapana fotsiny manao na duo na trio na solo ny mpira zany na korala isaky ny fiangonana rehetrarehetra misy any vaholoko avaon'oloko any amin'ny Jesosy mamonjy any fiangonana zay misy atsika korala mihira daholo fiangonana zandriny rehetrarehetra zany mamily daholo mihira dia inona ny fandehany rehefa nandeha le hira andininy 20 ary raha vao nanomboka ny oby sy ny hidera ireo dia nasiany Jehovah otrika amely ny taranaky Amona sy ny Moaba sy ny any tendrombohitra Seira zay avy hamely ny Joda ka dia resy ireo Halleluja zany hoe vao mandeha zany io alim-bavaka hira fiderana io vao nandeha zany io dia nanomboka naninona le fahavalo nanomboka resy nandeha amin'izay ny fanisambato io fa niakatra amin'izay le voaka ny Josafata ny vatony niakatra ny Josafata niakatra dia inona ny zavatra nitranga andininy 320
dia nitsangana ny taranaka amoana sy Moaba namely ny avy any an-tendrombohitra Sera ka namono sy nandringana azy ary noho ny voaringana ny mponina tany Sera dia ny fandringana kosa i Samiziany fandringana i Samiziany ady an-trano tsy ny fankahitana atao fa naninona ny ady an-trano fa ahoana niakany nasa i Josafata andreny na ritsy avereny ny volanay namadika zay fa nanao zay tratra fa io ny vokatra ko iny azo zay fa ka tsy de lalazany akomba am'izay tao izy Samizy am'izay ny faninona fandringana tao izy Samizy satria vao nihira ny mpira rehetrarehetra dia nandresiny nandresiny marabilan'ny Josafata izy Samizy ny fandringana tao. Halleluja, halleluja, grave zany tena nilaza ny zavatra iainantsika amin'izao fotoana zao mihitsy zany ary zay nampatonga an'Andriamanitra nananatra tamin'ny herinandro mananatra nareo amin'ny tsy finoana io aringa an'Andriamanitra amin'io tsika fa raha tsika niady dia aleo tsy mino tokoa tsika tsy arisy amin'io raha ny herintsika fa raha mbola mitoky amin'ny fahefan'Andriamanitra ianao mitoky amin'ny herin'Andriamanitra ianao dia asoro zany tsy finoana zany fa andreo dia ringa aneo tsika. Amen, amen. Fa Jehovah nilaza hoe andana maninona ozy izy mahatsena maramila ny Josafata andana maninona andana miady ady be ny hoe fifidianana io ady io fa tsy hoe akory ny hoe dia andeha fifidianana dia anao zany dia hinana manga marikivy ery foana amin'io fa ady io zany hoe itsika mihitsy ny mandeha maninona mandeha miady any bro-pifidianana rehetrarehetra any dia misy olontsika manara-maso misy délégué de vote mety misy olo tenatsika avy eo amin'ny fiangonana vahoany olo ka avy eo amin'izay Jesosy mamonjy any amin'ny toerana zay tsy misy ny fiangonantsika rehetrarehetra any manao délégué de vote tsika rehetra fiangonana zandrany rehetra ao samy manao délégué de vote eo daholo iady amin'ny kolokolo ty iady amin'ny fantrano ty iady amin'ny fahamarinana ty tsy anao politika ny lainga tsy anao politika ny fampitam-bahoaka ty na ny politika ny hialatra fa zay iady fa zay koa voaka an'Andriamanitra fa rehefa mandresy ao dia iady aneto dia zay le ady hoe atreo le ady fa ianao zany manatrika eo fa Jehovah ny tena ninona izy ny tena iady dia voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka. Halleluja, dia maty amin'izay Josafata rehefa avy eo vita ny ady nandresy izy natanjaka ilay firenena nametraka rena sy lova be mihitsy izy maty izy dia ny zanany nandimby azy rehefa maty izy dia ny zanany nandimby azy nomeny vola sy arena araka n'ilay perikopatsika zay le perikopatsika nomeny vola fotsy volamena tanàna betsaka le zanany fa ny nampalelo dia le zanany tsy nandeha nanaraka arak'izay nataony rainy zay ny problème asa rehefa tafavoaka tokoa ty firenena malagasy ty fa noentiny Josafata amin'izany hoe tsisy kolokolo sy alatra izany tsony dia efa tsy eo tsony Josafata dia verina indray ve zany hanao ratsy ndray izay manaraka eo fa tsy mba hanao taka ny Josafata rainy fa hanao taka ny Jehorama ka inona ny zavatra nataony Jehorama io ny vonono ny ray tapo taminy zay nanelingelina rehetrarehetra izy ny mpanjaka nanomboka ny vonono daholo zay manelingelina azy noenty nanompo sampy ny vahoaka Israely ny vahoaka an'Andriamanitra ny Joda verina nanompo sampy indray dia rehefa nitranga zay nipotra ho azy ny fikomiana teo amin'ny fanjakana potra ho azy ny fikomiana teo amin'ny fanjakana satria nahoana tamin'ny andro ny Josafata satria nandeha tamin'ny fahamarinana izy dia izao ny zavatra farany amin'ny tianantsika ny Josafata aloha nidirantsika nahazo an'ny zanaka Josafata ty tantara faharoa toko faharoapolo ihany tsika ny 720 sy 30 tantara faharoa ny 720 sy 30 ary ny fatahorana an'Andriamanitra nahazo ny fanjakana rehetra manodidina no ny efa reny fa Jehovah no niady tamin'ny fahavalon'ny Israely eno tsara ny fatahoran'Andriamanitra nahazo ny fanjakana rehetra manodidina zany hoe ny firenena rehetra manodidina zany no ny efa reny fa Jehovah niady tamin'ny fahavalon'ny Israely ary nandro fa izay ny fanjakan'ny Josafata fa nomen'Andriamanitra fiadanana tamin'ny manodidina izy zany hoe tsy nisy vahoaka ny lahatra any an-dalambe zany tsony hitaky ny fisondrotan-karama tsy syndicat mpiasa migrevy any an-dalambe zany tsony tsisy olona midina an-dalambe fa
tsy mila ministra SVM ao amin'ny fanjakana tsy misy olona nidan-dalambe zany tsony anongana ny Josafata mpanjaka tsisy an'izany tsony fa ny firenena nandina lasa natahotra an'Andriamanitra zao ny sariny zany le firenena vahiny reo zany na Amerikana na Frantsay na Anglisy na Sinoa na inona izy dia natahotra n'le firenena malagasy amin'izay satria hoe Andriamanitra mihitsy miady ho an'ireo nahatonga an'ireo amin'ny toerana io. Satria zany reo zay nanao fomba zay azo atao rehetrarehetra andresena ny fahavalo ampanjakana ny politika eny hatramin'izay fa tsy tafavoaka izy amin'ny heriny sy ny fahefany satria izy nitoky amin'ny heriny vola sy ny fahefany vola dia tsy tafavoaka izy nefa nanaiky ry zareo ny farany hoe tena marina fa Andriamanitra tokoa momba anareo fa mba ninona anareo koa zay mba hanaraka anareo koa zay dia meo voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka. Fa ity janaka Josafata ity tena tsara angatsy tia lalan'izany fa samy manana ny fomba fitondrany zany ny bainina nefa ny anay indray tsy zany fomba hitondrany samy manana ny azy faly anao tsara tsy faly anao tara fa zay indray dia tsy azonao ngavodely tsy maintsy anaraka n'izay ny dadako any samy manana ny reviny io ny anay tsy zany fa andao nompo sampy daholo dia nakasitraka tamin'ny voaka lasa ny verina na nompo sampy tany daholo indray ny zanak'Israely rehetrarehetra dinany tonga elipa aminany tonga elipa aminany tadio tsara fa Iaba zany efa maty fa Josafata mbola teo fa izy Iaba Josafata rehefa niaraka teo fa maty koa Josafata ty dia ny zanany ty zany nahita nalala ny tantarany rainy sy Iaba reny manomboka ny andininy fa 12 tsika miresaka vetivety tantara faharoa toko fa 220 andininy fa 12 ka hatramin'ny 5 ary nisy taratasy avy tamin'ny Eli mpaminany tonga tao aminy nanao hoe zao ny lazain'ny Jehovah Andriamanitra Davida rainao tao amin'ny Jehorama mpanjaka zany noho tsy nandehananao tamin'ny lalan'ny Josafata rainao na ny lalan'ny Asa mpanjakan'ny Joda dadabenao fa nandeha tamin'ny lalan'ny mpanjakan'ny Israely kosa ianao Iaba zany mpanjakan'ny Israely ka nampijangajanga ny Joda sy ny mponina ny Jerusalema toy ny fijangajangan'ny taranaky Iaba zay nanompan'ny bala zany taranaky Iaba nanompan'ny bala sady nyvonoinao koa ny rahalahinao nateraky ny rainao zay tsara noho ianao dia indro asiany Jehovah arety mandringana ny vahoakanao sy ny zanakao sy ireo vadinao izy sy ny teny hoe ny vadinao fa ireo vadinao firy zany ny vadin'ny ingarainy zany ry zany maro zany dia mba manandrama koa nareo hitanareo azy mba ataovy maro koa nareo lo olona dia hitanareo hoe ho ratsy ty re zao no vandeny ty vahoakanao sy ny zanakao sy ny vadinao mba ny biby fiompinao rehetra ary ianao koa ho azo ny aretina mafy dia aretina amin'ny tsinainao mandra-piala ny tsinainao isan'andro no ny aretina grave zany tonga elipa aminany ity firenena ty vefa navoaka n'Andriamanitra hiala tamin'ny aizina sy ny fahantrana sy ny fahoriana dia rehefa lasa io mpanjaka Josafata io dia ianao niditra tao indray dia naletika eo indray le firenena mahazo anao izy Jehovah tonga dia avy mihitsy elipa aminany jereo tsara fa masangy zany mpaminany zany hiteny amina mpanjaka zavaroatra zany tonga dia vonoiny mpanjaka angenao nagadraina anao farafaratsiny hoe ela anozona anazy anisy tsy mba aminany tsona fa zavatra ratsy ohatrany fa izy ela niteny zany ale ampidiro gadrao io fa Eli indray tsy nirarahany zany na ho gadraina to fa enao izy sady nitondrony enao Eli tsy nanondro anakirotro zao efa manondro firy ray fa tsy hoe enao to fanondro enao iny milaza tena fahefany iny milaza hoe any ny lalana any ny direction dia samy manana ny sasany miala ty nohatra zao ny sasany signy dia signa devoly io izy koa ny anondro dia enao tsy enao fa iny ty zany ny atsika ny miasa dia ampiasao rehefa raikitra ny ady iny ny tafondrotsika iny ny balatsika iny kalaky ny kovotsika iny fanondro iny andramo hoe tsangano ohatr' zao dia ho hitatsika daholo izy iny ny atsika iny fanondron'Andriamanitra no ampiasaina nanondro ohatra ny dity 10 ary mbola fanondron'Andriamanitra koa nipetraka tao amin'ny rindrina tamin'ny andro ny Nebukadnezar Belsazar mipetraka tao amin'ny rindrina hoe mene tekela opare fanondron'Andriamanitra nanoratra fa tsy ny ekibeny fanondrony nanoratra
donc ny atsika zany raha manana slogan ny olona fanondrona telo na tsitsisy ny atsika fanondro akavanana iny ny atsika iny iny manoratra iny alefasony mpandeha mba ho hitan'ny tsara zany taovambony tsara dia somary ahodikodony tsara mihitsy alefasony ny afo dia apoay faran'izay mafy halleloia meo voninahitra le mpanjaka nytenjara grave zany dia ho asian'andriamanitra amin'ny aretina ianao ny zanakao lahy ny zanakao vavy mba nyvadinao vonona daholo izy ny mpaminany eli dia inona tokoa ny vokatra izay 19 ary Jehovah naporisika ny Filistina sy ny Arabo izay ho kaiky ny Etiopiana namely ny Jehoram nisy firenena avy hanafika azy amin'izay ary niakatra tany Jody ireo ka nisesika tao dia ny baboiny ny fananany rehetra izay niankohonany mpanjaka mba ny zanany sy ny vadiny koa ka tsy nisy zanany intsony afa Joaza faralahy ihany faralahy sisa mbola kely le zaty zay zany mba nanana amin'ndrano zareo fo fa ny vadiny rehetrarehetra reo ny zanany rehetrarehetra reo naringany daholy ary ahoana nazonga rainy 20 ary noho ny afaka zany rehetra izany dia nasiany Jehovah retina tsy azo sotranina tamin'ny tsinainy izy nasiany Jehovah retina koa zany jereo misy aretina zany avy amin'ny devoly fa misy aretina koa avy amin'iza zany avy amin'ny Jehovah ka raha io aretina avy amin'ny devoly io no entinao any amin'ny hôpitaly tsabonina sitrany io sady sitrany tsy hitany dokotera zay anaovana an'io fa tsy maintsy ny herin'Andriamanitra ny fanafody manafaka an'io fa raha Jehovah koa no mampiditra aretina aminao ao dia inona ny azo atao aminao tsony izy ny dokotera sy ny mpanao délivrance sy ny mpivavaka marary asitrana an'izany tsony hoe tena amin'ny anaran'i Jesosy miala ty aretina avy amin'ny Jehovah ty dia ozy izy ny anjely hoe c'est pas possible c'est pas possible ozy izy ny anjely avy amin'ny Jehovah an'io fa tsy avy amin'ny devoly tonga dia vita nasiany aretina tao amin'tsinainy 19 ary efa ela no ny afaka roa taona zany narin'le naparary azy amin'ny aretina tsinay io dia ny alalala ny tsinay ny azony aretiny ka dia maty tamin'ny fangiry firiana mafy izy maty tamin'inona maty tamin'ny fangiry firiana mafy roa taona ianao zany dia marary kibo tao foana roa taona marary tsinay tao foana dia mitaraina amin'ny alina dia raha matory kely voataitra dia efa rety kibo tsy matory mandra-paraina ary mandritry ny roa taona sady mivalana no mipiritra no mitohana dia manao kosi ny farany le mpanjaka ana dia manao kosi ary izy mbola manina foana tsinainy zany mbola maharary satria efa tsy tana tsony mandeha ho azy ohatran'ny marary kibo izy ny fitenenana mba atao mihazahaja zany mandeha ho azy ohatran'ny olona marary kibo hainareo ny toy izay ary nampalelo na dia maty izy tafiditra fahatsandrazana tsy nampidirana fahatsandrazana ngarainy koa rehefa maty eo andininy faharoapolo 23 taona izy fony voananjaka 20 taona ny nanjakany tany Jerosalema zany hoe tsy nalany mandaro zany ko lasa tsy nisy nalahelo aza izy ary naleva tao tanànany Davida ihany izy nefa tsy mba tao amin'ny fahasan'ny mpanjaka naleva natao amin'ny tanànany Davida fa tsy tao amin'ny fahasaninona natao fahasaninona izy zany natao anirotra grave zany dia mananatra antsika taranaka koa azo atao koa zany natao amin'ny fiangonana azo akana ohatra amin'izany hoe rehefa lasy Josafata dia hanao ratsy ve ny fiangonana hanao ohatra nataony Jehoram ve ny fiangonana satria tsy eo ntsony Josafata azo raisina hoe raha tonga amin'ny fotoana hoe lasa mpanjaka Josafata zany dia eo ny fiangonana hanoy izay nataony Josafata ve ny fiangonana sa hanao tahaka ny Jehoram iny nataony Josafata namela arena be namela trano be namela vola be rehefa laza zany Josafata inareo fiangonana zany handova rehefa avy eo handovany tony trano be tony handovany vola be ny fiangonana any amin'ny banky rehetrarehetra any handova ianareo zany satria napetraka ao anareo zany ka hanao tahaka ny Josafata rainareo ve ianareo sy Davida rainareo sa hanao ratsy indray
zany hoe ny tanora izany verina amin'ny lamodiny zao tontolo zao daholo reny tanora rehetrarehetra ny tanora zazalahy na vavy zany de efa tsy lamody tsony zany hoe ampiangonana na manao minizipo na fa de efa lasa revy tamin'ny rabainina zany tamin'ny rabainina be zany fa zao tsika efa adiny tanora zao jeorama tanora nge zany 5 taona zany tanora be nay zany de ny mpitondra fivavahana rehetrarehetra ve ho avela ho baranany vahana daholo am'izay zay fa masinana tadiavin'le fiangonana satria fa lasy Josafata de ny zanaky Josafata zay nandimby mitondra ao ve hanao an'izany ko fa za aloha de manafatra atsika satria tsy maintsy ho lasy Josafata zany lasa velona fa tsy lasa maty ohatran'le sao de diso fandraindray ha de rehefa lasa izy ametraka arena be eo tsy fananana be eo vola fotsy volamena tanàna manda sisa de inona no ataotsika andeha anoatra ny jeorama indray ve hamon'ny rahalahana zany hoe zay tsaratsara tare zay hitanao fa tsy metimety aminao de efa tsy te halala ianao zany de anaovana fanavakavana atao ampiangonana hoe ry metimety amiko ry manamanam-bola de akaikeziko fa tony madinika za tsy te halala an'izany zay madinika manao fotanana manao adalàna tonga de apiarana lalàna rak'izay tratra mihitsy fa rehefa n'le bebe volany manao adalàna de fa famela-keloka amin'ny beba moramora fa azo afeniny reny fa tsy maninona fa ny madinika ry ino kina ataonao tadiloza gadraiko zany ve no atao fitsarana raha fa tsy mame vola ampidiro rehefa tsy anao kolokolo za voaka ny taratasiny amin'ny domeninao na any amin'ny ministera rehetrarehetra any rehefa tsy anome vola za ampidirina amin'io poste ny asan'io izy fa zay manome vola ihany no ampidiro zay tsy manome vola tsy afaka concours fa raha teo afaka mandoava vola be amin'ny concours za nge mahay 18 efa ngany 18 nao no inona ny volanao no inona fa tsy ny 18 nao mbola akatra 19 ary de faninao nao tonga any amin'ny 19 zany ve no atao rehefa lasa Josafata fa raha zany ho anataotsika isy elitsangana eo ilazako fa ianao sy ny vadinao sy ny zanakao sy reo mponina aminao reo ho aringan'i Jehovah ireo ary ianao de omena arety tsinay de ozy izy ianao hoe tsaintsay grave be ty tsaintsay grave be ty bara fa tsisy asisana an'io fa de hijaly ianao mandra-pa mba hitrarety hoe marary nify ianao manomboka amin'ny 7 alina fa ohatrany tsy araina n'inona ohatrany tsy araina ny andro fa hitrarety hoe roa taona ianao mitondra n'iny fanaintena n'iny eo mpandrinao de misy fianakaviantsika marary reny le tsy mitsangana mpandrina enimbolana na fito volana fotsiny de efa manomboka loka ny aty amin'ny taolana tratra ty na aty amin'ny fety azy nle mifandrina foana de misy fery mivoaka de meloka le izy fa orina sy fanaintena ny reny fa roa taona de tena mafy ary mbola miditra fasandrazana ka izany rehetrarehetra zany rehefa malala moa fotoana mandeha de mandeha tsika atao tokantrano rehetrarehetra ato tokony mba mahay mihaino tsara tsika mahay mihaino tsara fa hoy ny baiboly hoe minoa ny mpaminany dia ho ambininy minoan'ny Jehovah de ho tafatoetra ianareo de manana finoana fa hiady atrehtsika io efa nataon'ny Jehovah nyloatsika eo de fitinytsika fotsiny lizy amin'ny vaky tenintsika teo inona moa vaky tenintsika Matthieu sy Marc teo vakintsika fotsiny iny famitinana le tao Matthieu 5 toro-teny nataon'i Jesosy de samy makalesona Matthieu 5 manomboka amin'ny 2 hatramin'ny 12 am'tianatsika azy hoe Matthieu 5 de nylobava izy ka nampianatra azy hoe sambatra ny malelo-panafa azy ny fanjakan'ny lanitra sambatra ny oro fa izy no ampifaliana sambatra ny malemy fanahy fa izy no andovan'ny tany sambatra ny nona sy mangetetany famarina fa izy no vokisana sambatra ny miantra fa izy no iantrana sambatra ny madio-po fa izy no hitan'Andriamanitra sambatra ny mpampiavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra sambatra zay enjena noho ny fahamarinana fa aza ny fanjakan'ny lanitra sambatra ianareo raha-ratsy ny olona sy enjen'ny olona zay ny olona hoe nivadika bibilava ara-boko na mpaminany sandoka devoly sy ny sisa asiany teny ratsy rehetra hitenenany lainga ianareo noho ny amiko tezera ve ozy izy de mitomany aono ozy izy mifaly sy miravoravò ianareo fa lehibe mivalim-pitenareo any an-danitra fa toy izany ihany na ninjena mpaminany izay talohanareo
Apokalipsy toko fahasivy amby folo tonga dia ataontsika manomboka ny andinin'ny fahaenina. Apokalipsy toko fahaenina amby folo ny andinin'ny fahaenina ka hatramin'ny fahasivy. Apokalipsy toko fahasivy amby folo ny andinin'ny fahaenina ka hatramin'ny fahasivy. Dia nare feo tahaka ny any vahoaka betsaka aho sy tahaka ny firoandroany ranober tahaka ny fikotrokorana mafy nanao hoe fa ny tompon'Andriamanitsika dia tsy toa no mpanjaka. Aoka sika hifaly sy ravoravo ka nome voninahitra azy fa tonga mifampakaram-batiny zanak'ondry ka efa niomana ny vadiny. Tonga mifampakarana inona? Izy fampakaram-bady ngeza be eo mamasinao rehefa tonga ny fotoana ny fampakaram-batiny zanak'ondry. Andiny favalo. Ary nasaina ny tafy rongony fotsy madinika sady madio no mangatsakatsaka izy. Fa izany rongony fotsy madinika izany dia asa marina ataon'ny olona masina. Ary koa izy tamiko soroaty sambatra izay natsoina amin'ny fanasana amin'ny fampakaram-batiny zanak'ondry. Fa hoy izy tamiko, ireo dia teny marin'Andriamanitra. Amen. Ireo nambara tamintsika teo ireo androany dia teny marina niza. Tsy pasteur Mayola nanoratra n'ity baiboly ity. Ary tsy tsika nanoratra andreo fa ireo nambara tamintsika teo ireo dia iveren'ny daholo nambara teo tamin'ny toroteny teo raha olona tsy mahay manadio nareo fa teny marin'Andriamanitra reo ka dia izao sambatra izay natsoina amin'ny fanasana amin'ny fampakaram-batiny zanak'ondry io. Mivavaha mafy zany mba hanana finoana ianao dia rehefa tonga hifanasana io dia mba isany eny amamasina koa anao mba manatrika fa tsy hoe isany tsy eny zany ianao. Tova amen mafy dia mafy. Amen. Tsangana ary tsika hivavaka fa enjana be ty afatra androany ty. Roapolo taona ny fiangonana. Teto ambodratry mivoany zany ny afatra mihezinezina izany. Ndao ary tsika hivavaka isaotra an'Andriamanitra. Jehovah-Andriamanitra ray eo. Ianao dia Andriamanitra tsy mba mizatavan'olona tokoa. Ary Andriamanitra mahita na dia ny ambony tsy taka-maso any ary. Mandreko na dia lavitra any ary ny feon'ny zanakao tsiraray avy. Marina tokoa Andriamanitra ray eo fa efa maro ny Amonita sy ny Moabita izay mampiseho ny heriny sy ny fahefany amin'izao fotoana izao. Ary dia raiky tahotra tokoa ny zanak'Andriamanitra ka fa manomboka kely ny finoana sy miravoravo tanana. Misaotra anao izay nefa Andriamanitra fa nomenao afatra androany. Nambaranao fa antsoy Jehovah ary aleo manatona sy miresaka aminy dia mivavaka na amin'ny fivadikanina aza dia atao izany eo nolon'ireo firenena lehibe roa izay matanjaka be ireo sy ireo vahoaka maro ao anatiny. Ianao ne Jehovah hiteny amin'ny fiangonana ary mbola hiteny amin'ny fiangonana ka anao hoe aza matahotra na mivadi-po amin'ireo olona maro be ireo ianareo fa tsy ianareo niady fa ny Jehovah Andriamanitra reo. Amen. Misaotra koa nefa Andriamanitra reo fa nilaza ianao ndana miroso amin'ny ady fa mitindray mitoraka tia dia tsy ianareo niady fa mijanona fotsiny ianareo fa ho hitanareo ny amonjeny Jehovah nareo ary ho hitanareo ny heriny sy ny fahefany andresena amin'izao ady izao. Dia misaotra Tompo ny teny izay nomenao anay manao hoe minoa ny Jehovah Andriamanitra reo dia ho tafatoetra ianareo ary minoa ny mpaminany dia ho ambinina ianareo. Misaotra koa ny amin'ny toromarika nomenao Tompo fa raha vao manomboka ny ady dia nanendrim-pihira ho an'ny Jehovah ianao hiderany Jehovah amin'ny fiangona masina eo nolon'ny vahoaka rehetra izay hiady amin'izany. Ka raha vao nanomboka ny hira ny fiangonana sy ny antoko-pira tamin'izany Jehovah dia nanomboka nandresy ny vahoakanao ary dia niady hatrano sy ny fandringana ny fahavalo rehetra. Koa dia misaotra anao izay Jehovah Andriamanitra satria anao tokoa ny fahefana, anao ny hery sy ny voninahitra hatramin'ny taloha indrindra koa mandrakizay. Halleluja. Amen. Mahazo toerana isika. Isaorantsika Andriamanitra amin'izany afatra lehibe izany. Tompony hitantsika tsiraray avy dia aza dino zany ny fiangonana rehetra eran'ny Madagasikara. Raha vao manomboka ny ady fanatrika amin'ny 7 novambra ny ady dia misy alimbavaka amin'ny fotoana io. Hira fiderana fotsiny mandra-paren'ny andro
apitapitao lazao ny fiangonana rehetra irany Madagasikara mba anehoan'Andriamanitra ny voninany izany. Rahatratra ny fisakafoanana nareo teo tokantrano ato dia mirary nareo zotomana zay a. Raha afatory ianao dia mirary torimaso-mamy, raha eo mpandrina ianao dia mitsangana amin'izay ianao ny asa. Ho antsika teo ambony fiarakodia ny tompony tantana ny diantsika tsiraray avy. Alleluia. Amen.